amin'ny fiaonana fifaliana sy ny fiangonana lama toa voasoratra ny an-danitra sy amin'Andriamanitra mpitsara ny olona rehetra ary amin'ny fanahy olona marina izay efa natao tanteraka sy ao amin'i Jesosy manalalana amin'ny fanekena vaovao ary amin'ny raha famafazana izay miteny tsara lavitra noho ny raha ny Abela. Tandremo mahasoalavinareo izay miteny fa raha izy ireo tsy afa-mandositra tamin'ny andavan'ilay nilaza ny tenin'Andriamanitra tamin'ny tety ambonin'ny tany mainka fa isika raha mihodina miala amin'ilay avy any an-danitra izay nampiororo ny tany fahiny tamin'ny feony. Fa ankehitriny izy efa nanao teny fikasana hoe ndray makako tsy ny tany ihany no ampiroroiko fa ny lanitrako, ary ny hoe indray makako dia manambara ny anovana ny zavatra rehetra ampiroroina toy ny zavatra natao maharetany izany zavatra tsy ampiroroina koa, satria mandray fanjakana tsy azo ampiroroina isika. Diako isika hanana fahasoavana hoentintsika manao izany fanompona sitrak'Andriamanitra amin'ny fanajana sy ny fahatahorana fa Andriamanitsika dia afo mandevona. Andriamanitra ny voninahitra ao amintsika tsirairay kosa ny fahasoavany sy fiadarana. Ampampisehoana ny ray aman-dreny pasteur Mayomba hamakafaka izany tenin'Andriamanitra izany aso ny fanahintsika. Araka hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra. Andriamanitra raha eo misaotranao izay noho ny fitahiana lehibe zava-magaga izay nataonao tamin'izao fiangonana izao. Vita somba tsara ny ononjoro-tany ka dia tafavory marobe tsika dia tondranao Jehovah mibersy miaraka ny voninahitra. Halleluja! Misaotranao koa Tompo noho ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao anay. Mbola nafahana ny tonga izay fanatitra. Anohanana ny asanao, ny fanorenana fiangonana, ny fanohanana ny radio ary ny vaovao mafaly izay mbola nomena anay Tompo dia azo fahitalavitra izao fiangonana izao ka dia isaorana Tompo ny anaranao satria dia manao zava-magaga tokoa ianao. Dia resoary ny fanatitra izay atolotra eo anao ho fampandrosoana ny asanao rehetra satria raha tsy nitahinao sy nambininao tokoa izay tsy natondra izany. Ko dia aperakapera-tananao ny programa rehetra eto. Ko dia mitenena ary Jehovah amin'ny alalan'izany vakiteny ny soratra masina izany fa mihaino indray izay. Anao ary Jehovah nidery sy niaraka ny voninahitra izay. Anaran'i Jesosy Kristy ilay maty ndevona tsangana araka ny soratra masina mangatany izany vavaka izany ho azy ny dery hatramin'ny talohan'izany.